Vahaony, mut. Andraisanao torotena mahery vaitra, anova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka, na délivrance sahenjanao fanafana io vofatra. Ahitanao ireo fidirinao vavolombelona maro noho ny asa mahagaga nataonao. Vahaony, mut. Henersite amin'ny fifaliana tanteraka no hiantranona any anatin'ny tokantranontsika mianakavy. Manaraka ity fandarana iarahanao amin'ny trano fivavahana vao nioloko ity. Araka ny sary hitanao dia pasteur Odondrenantenaina indray no hitondra ny fampianarana na ny tenin'Andriamanitra mitian'io mahafinaritra ity. Miarabantsika mponina eto Fianarantsoa, indrindrindrindra moa zany isika kristianina zay tia fandarana tahaka an'izao, isika zanak'Andriamanitra rehetrarehetra. Kanefa raha mbola tsy tenao ny tontolo fampony ianao no manaraka anay a, de tononona ho anao zay fiadanana izay. Vavaka aloha ry isika mianakavy a, milohan'ny anomboana ity fandarana ity, vavakatsika tompoko. Mankasitraka raiko ony amin'ny anaran'i Jesosy raha mbola afaka natanteraka n'ity fandarana ity ny mpanomponao. Hita manokana nyreto vahoakany Fianarantsoa reto ianao Andriamanitra, zay manaraka n'ity fahitalavitra ity, ary mankasitraka ny fandarana ara-pilazantsara tahaka an'izao. Ataovombavako ny teny mba hifampisarako amin'izy ireo ny fahasoavanao ao anatin'ity seminera goavana be ranay mandritra ny volana febroary ity. Matoky ava fiainan'olona maro Andriamanitra no ovainao, fiainan'olona maro no areninao ho asandratra ao a, ho amin'ny toerana tokony isy azy. Mankasitraka raiky io satria fantatro fa hiaraka aminay ianao hatraty amin'ny fiandohan'ny fandarana ka hatrany amin'ny fiafarany. Amangy ny isa tokantrano ianao sy ny isam-pianakaviana tomonko izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen. Eny ary fifaliana ho amo zany no miaraka amintsika indray atoato a, ivezivezy eto amin'ity fahitalavitra ity, ifampahery amintsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra satria tena ilainy zany amin'ny vanim-potoana tahaka an'izao. Midrisika ato anatin'ny volana febroary izay iarahana mahalala fa zany volana febroary zany a de volana mafimafy ihany raha ny fijery maolombelona zany, volana izay mahatonga ny olona iteny manao hoe tena tanandany maintso ahatra kozy izy ny fomba filaza azy, zany hoe tena tsisy azo hotazana mihitsy a, tsisy ininona azo atenaina mihitsy a ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Tena aloha no manamarika fa mandritra ity volana febroary ity zany a, isaky ny asabotsy fitombavaka lehibe anasan'ny trano fivavahana vao ny oloko anao a, anasako anao manokana ihany koa zany mba hiara-iombombavaka aminay, anova fomba fijery, anova fomba fisainana miaraka amin'Andriamanitra. Fa io ry havana tsy voatery hoe ohatr'izay ny fomba fijeriny be sy ny maro de hitovy amin'izay ny fomba fijerinao. Ny olona rehetra mety ao anatina fahasahirana na tsy fampiana fantrana fa ianao afaka anana fiainana miova satria de mandritra amin'ity volana febroary ity tsika iresaka tontolona fifoazam-panahy, zany hoe ny fifoazam-panahy sy ny fiatraikany zany aty amin'ny fiainantsika andavanandro, aty amin'ny fiainam-pianakaviantsika, aty amin'ny fiainantsika ara-piariana, aty amin'ny lafim-piainantsika andavanandro zany de hojerentsika hoe inona ny fiatraikan'ilay fifoazam-panahy amin'ny fiainako andavanandro, ny fiainako ao an-tokantrano. Fa tena misy fiatraikany io ry havana rehefa mandinika amin'ny baiboly tsika zay mbola hojerentsika be dehibe mahakasika an'izany a, de eo no ahitanao azy hoe ay ve ny fivavahana tena misy fiatraikany, ay ve ny fifoazam-panahy tena misy fiatraikany eo amin'ny fiainana
amin'ny akapobeany. Zay angamba no azoko hoe ampidirana kely ny resaka efa nivavaka antsika teo a. Eto zany dia efa manamafy an'izay fanasana izay a, fa tena fitombavaka goavana, fitombavaka miezinezina no anasana antsika mianakavy. Raha sitrapon'Andriamanitra moa dia ny tenako no ifampahery antsika, ivavaka ho antsika, ampianatra antsika ihany koa ny tenin'Andriamanitra miaraka amin'ireo delegasiona avy any Antananarivo avy any zany a, ifampahery amintsika ty Fianarantsoa ty. Ho anao zany a zay matsapa hoe zay rehetra atao tsisy mety, miasa ianao dia ohatra ny vetivety kely ianao dia voaroka amin'ny toeram-piasana, na mety hoe mitady asa ianao nandritra ny taona maro fa hatramin'ny androany ianao mbola tsy nahita mangirana, mbola tsy nahita asa mihitsy zany ianao. Ha, ilana fifoazana ara-panahy zany zavatra rehetrarehetra resako zany a. Ina ihany koa mety tsapanao hoe mikorotana ny tokantranonao, misavoritaka ny fiainam-pitiavanao, tsy mandeha amin'ny tokony ho izy a. Iresaka makasika an'izany rehetrarehetra izany isika mianakavy a, ao anatin'ny fotoana iarahako aminy. Ndao maky ten'Andriamanitra ary alohantsika atao amin'ny Isaia toko faharoa amby dimampolo a, ny andininy voalohany sy ny faharoa, idirantsika ao anatiny hoe tena ilaina ve ny fifoazana ara-panahy, inona ny voka-dratsy amin'ny fotoana matory ara-panahy ny olona anankiray, na ankohonana anankiray, na firenena anankiray. Zao no ambarany ten'Andriamanitra eo amin'ny soramandry, manao hoe Isaia toko faharoa amby dimampolo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faharoa. Ny anafanan'i Jerosalema amin'ny fanandevozana sy ny fatorana. Mifoaza, mifoaza, tafio ny herinao ry zinao, tafio ny fitafianao tsara tarehy Jerosalema ô tanàna masina, fa tsilitra any aminao intsony ny tsy voafora sy ny maloto. Ahitsany ny vovoka hiala amin'ny tenanao ka mitsangana, ary mipetrary Jerosalema ô, vao ny fatorana mitendanao ry Ziona zanaka vavy babo. Tenin'Andriamanitra mety efa nandalo teo amin'ny sofinao ihany zany tenin'Andriamanitra izany tany amin'ny toeram-pivavahana nisy anao tany a, izay iresahany Isaia mpaminany ny amin'ny Ziona ny amin'ny Jerosalema. Ziona sy Jerosalema zany samy tanàna lehibe daholo, fa eto izy dia manaitra an'ireto tanàna be mponina ireto. Ozy izy eo amin'ny andininy voalohany moa hoe mifoaza, mifoaza, tafio ny herinao ry Ziona ô, tafio ny fitafianao tsara tarehy ry Jerosalema ô tanàna masina, fa tsilitra any aminao intsony ny tsy voafora sy ny maloto. Toy izantsika ny andininy faharoa rehefa avy eo, zany hoe raha zavaina zany nisy toromasom-panahy nahazo an'i Ziona, nisy fitafiana maloto no tafiny Jerosalema. Satria maninona? Ao anaty toromaso ara-panahy ireto tanàna lehibe anankiroa reto. Rehefa matory rahalasy anabavy a, ry fianakaviana malala isany a, rehefa matory ny ankohonana anankiray, toromasom-panahy ny resahako a, rehefa ao anatina ofo mavitentsika zay hoe mandromandro mananjara, rehefa mandromandro zay ny andeha ataoko hoe olona anankiray na olona maromaro na firenena anankiray mihitsy, dia misy fahapotehana, misy faharavana, misy olana goavana be miatra amin'ireo a olona ireo. Zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra, mahatonga ny Isaia manaitra an'ireo, manao hoe mifoaza, mifoaza, de tafio ny herinao ry Ziona ô, de tafio ihany koa ny fitafianao tsara tarehy ry Jerosalema. Nahoana ianao no mitafy forokitsay? Nahoana ianao no mitafy fitafiana maloto? Nahoana ianao no mitafy fitafiana ratsy? Mifoaza ianao, de tafio ny fitafiana tsara sy mendrika tokony ho tafianao. Zay ny tenin'ny Isaia mpaminany eto. De ozy izy amin'ny andia manaraka hoe fa tsilitra any aminao intsony ny tsy voafora sy ny maloto. Zany hoe rehefa matory ihany koa zany ireto
tanana ireto na izy io na Jerusalema ireto dia manino militsany amin'ny any tsy voafory tafilitra ho amin'ny ao ny falotony moatsy izany ve ny zavatra mitranga amin'ny fiainantsika andavanandro rehefa diso matory loatra ny fianakaviana anankiray toromaso ara-nofo indray ty resako ty a rehefa diso be toromaso loatra amin'ny fianakaviana anankiray na mpangalatra angalatra ao anatin'ny tokantrano ny aritseno ny akory raha tsy efa hoe foana ny fananana rehetrarehetra lasa ny mpangalatra ny zavatra tsaratsara rehetra tao an-trano rehefa lasa efa lavitra de lavitra ny mpangalatra sy ny totakely ary ny jiola zay izy vo tonga saina ary maninona no midanadana ny trano maninona no ohatra ny vida daholo iny ambonin'ny armoira sy ny sisy zany ozy izy fomba fitenitsika zay hoe ny saromanjavatra le fianakaviana na azon'ny fonoka fonoka zany de karazana ody ataon'ireo jiola composeny any ambadika any mba haninona atonga aminao tenina tsy mahatsiaro tena ao anaty toromaso zany angeriavana ny zavatra ataon'ny fahavalo am'izao vanimpotoana iainantsika zao hoe manao ny ataono mihitsy ny devoly miditra tsany hatrany misehitry ny fiangonan'andriamanitra manapotika tokantrano maro manapotika fianakavila maro ary firifiry no mikaikaiky am'izao vanimpotoana iainantsika zao enina no atao hoe ahoana ny fomba hatafavoaka ao anatin'izao fiainana sarotro zao mbola ho tafavoaka ihany ve mbola isy mangirana ihany ve zao fiainantsika zao zany netrarehetra zany no tena maverhevitra olona maro ry havana malala ao amin'ny tompo manoloana izany indrindra no hitondranay fampianarana tahaka an'izao amintsika mianakavy a mba hahatonga atsika alala ny tokony atao afantatra hoe aiza ny lalana tokony hizorana inona ny zavatra tokony ho tanterahana ry havana malala miteraka vokadratsy be dehibe tsy tambo isaina ny toromaso ara-panahy misaotra an'andriamanitra namangy ny ray aman-drenintsika ara-panahy paster Ertina rehefa nifampiresaka taminy zay inona no lohahevitra inona ny seminera antsika mandritra n'ity volana febroary ity na mangin'andriamanitra ao izy izy de zao mila foazina ny ara-panahin'ny olona mila foazina ny ara-panahin'ny fiangonana na ny efa mivavaka na ny mbola tsy mivavaka de mila mifo ara-panahy am'izao vanimpotoana iainantsika zao eo amin'ny andinin'ny faharoa de mbola misy zavatra tena mampieritreritra tenenin'ny tenin'andriamanitra tenenin'ny Isaia mpaminany manao hoe ahitsano izy izy mivovoka hiala amin'ny tenanao ka mitsangana ary mipetrary Jerosalema ô vao ny fatorana amin'ny tendanao ry ziona zanaka vavy mbola Jerosalema sy ziona ihany ny resahany baiboly eto zany hoe fa maninona moa izy no baikony Isaia omena teny manao hoe ahitsano ny vovoka hiala amin'ny tenanao ka mitsangana dikan'izany ange tamin'ny fotoana natory zany Jerosalema de tamy avy any ny fahavalo nanototra azy vovoka totofa amin'ny fahavalo vovoka satria tsy tompony tenany tsy mahatsiaro tena de ny fahavalo manao zay tiany atao amin'ny Jerosalema eo de ozy izy hoe ary mipetrary Jerosalema ahitsano aloha izy nyvovoka hiala amin'ny tenanao de mitsangana ary mipetrany ray rehefa aveo ry Jerosalema zany hoe rehefa vo hitsanao nyvovoka hiala amin'ny tenanao de mangala plasy am'izay raiso am'izay ny toerana tokony isy ana zany ange tiany tenaandriamanitra ambary de eo amin'ny andia manaraka izy de hoe vao ny fatorana ami'ny tendanao ry ziona zanaka vavy inona ny tiany zany ambara zany hoe tamin'ny fotoana tao anatin'ny toromasom-pahafatesana zany ziona de naninona indray ny fahavalo nafatotro ny fahavalo ny tendany de eto Isaia manahitra azy hoe vao ny fatorana ami'ny tendanao ry ziona zanaka vavy babo rahalahy sianabavy tena manao ny ataony ny devoly amin'ny fotoana matoritory ianao zanak'andriamanitra io tena manao tsipaky ny mialaina mihitsy ange izy amin'izao vanimpotoana iainantsika zao manapotika fiainam-pianakaviana maro manapotika fiainana ankohonana maro noho ny amin'inona noho ny amin'ny toromaso mpanahy
Jerevo amin'izany ny fahavoazana miatra amin'ny Jerosalema sy miatra amin'ny Siona, vokatry ninona? Vokatry ny toromasom-panahy, vokatry ny toromasom-pahafatesana. Riavana malala, ohatry ny ahoana ny endriky ny fijaliana mahazo anao zao? Za te hitaonanao hoe aza de tafandrimandry amin'izany, ny ankohonanao efa ilatsihinan-kanina, ny ankohonanao efa tena mampalahelo no mahita azy. Ratsy mandalo ny orana rabola, mandalo ndray ny aretina ao ambadika zany, zany hoe mifanesy eo amin'ny fiainanao ny tsy fahampiana, ny tsy fihinanan-kanina, ny areti mandoza avy amin'ny fahavalo. Hina ny antony, maninona moa no manan-kery amintsika zanak'Andriamanitra ny devoly? Fa ahoana izy no avela anao zay tiany atao eo amin'ny fiainantsika? Indrindrindrindra ho tahaka ny zavatra mihatra aty amin'ny faritany misy atsika aty. Maro amin'ny tanora tovovavy no nilozany vadiny, nilozany olotiany, dia mitaiza samy rerin'ny zanany. Raha voakasika izany teny zany ianao sy voakasika izany fampianarana izany, manasa anao a, tsy le vadinao no tokony hozonina hoe alao hozonina mihitsy fa ratsy toetra, alao tena andefasana teny enjana mihitsy amin'izay mba tonga saina. Tsisy idirany zany ty resaka ty, ary zay tsy hampianatra anao hamaly faty zany ao anatin'ny fandarana tahaka an'izao, fa mpianatra anao kosa ny zavatra tia ny tenin'Andriamanitra ho ataonao, tian'Andriamanitra ho ataonao. Tena zava-dehibe ry havana ny fifoazan'ny olona anankiray ara-panahy, ny fifoazan'ny fianakaviana anankiray ara-panahy, ny fifoazan'ny firenena anankiray ao amin'ny tontolo ara-panahy, satria mamadika zavatra be dehibe zany rehetrarehetra. Rehefa mifoha ny olona anankiray, eo izy no manomboka mitafy hery, tahaka an'izay nyteneniny Isaia tamin'ny Ziona manao hoe mifoaza mifoaza, tafio ny herinao ry Ziona ao. Fa ny olona rehefa matory dia mitovy amin'ny maty izy, fa ny tsitovizany fotsiny mbola ifo le olona matory, fa ny maty tsy manana anjara amin'ny eto ambonin'ny tany intsony, tsy manana anjara atao amin'izay ty ambany masoandro intsony izy, hoy ny voalazany mpitory teny toko fahasivy. Tsy haiko hoe aiza ho aiza no toerana misy anao amin'izao fotoana izao, inona le olana atrehanao, inona le ady mahamay lalovanao raha lasy anabavy ry vahoaka ny fianaratsoa isa? Aiza ny tena zavatra tena mampangiry firy ianao? Dia aza tafandrimandry fotsiny hoe tena mafy ty fiainany tia, iza ny hitadiavana famonjena? Karaha samy ao anatina fahoriana mory havana, samy ao anatina olana, iza na afaka hamonjy anao amin'izany? Inonge rehefa tena difitry ny fahantrany, tsisy fianakaviana te hanampy ianao zany tsony, nefa za dia teniteny amintsika hoe aty amin'ny tontolo ny fampinoanan'Andriamanitra mbola misy fanafodiny ny fiainanao, mbola misy vahaolana azo ifampisarana aminao ao amin'Andriamanitra. Ary ny tena sekrery havana dia ao amina tontolona fifoazam-panahitra any. Vao mifony ara-panahinao afaka manala ny lamba maloto eny aminao ianao, zay mety natafy ny fahavalo anao afaka mitafy ianao fitafiana tsara tarehy tahaka ny Jerosalema eto. Jerosalema dia tanàna masina, fa saingy vokatry ny toromasom-pahafatesana niatra taminy dia nitafy fitafiana maloto izy. Dia rehefa mitafitafiana maloto ange isika zanak'Andriamanitra, dia zao afaka miampangatsika ny fahavalo. Ohatra izany zao atao amin'ny Zakaria, ndao mba hojerentsika dia hiverenantsika io tenin'Andriamanitra io any rehefa avy eo. Zakaria, Zakaria toko fahaefa, toko fahatelo azafady, dia andaovaka itsika io amin'ny andininy voalohany a ka hatramin'ny andininy fahadimy. Zao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fahitana fahefatra, Josoa mpisorona be nitsangana teo anatrehan'ilay anjelin'i Jehovah. Andininy voalohany: ary dia nasehoany aho fa ino Josoa mpisorona be nitsangana teo anatrehan'ilay anjelin'i Jehovah, ary Satana nitsangana teo ankavanany hiampanga azy. Ary hoy Jehovah tamin'ny Satana: hananatra anao anie Jehovah ry Satana. Eny, Jehovah izay nifidy an'i Jerosalema anie hananatra anao, tsy foroana ny sarihana tamin'ny hafo. Fahity andininy fahatelo: ary Josoa nitafy fitafiana maloto ary nitsangana teo anoloan'ilay anjely. Dia namaly Jehovah ka nilaza tamin'izay nitsangana teo anoloany hoe: esory aminy ny fitafiana maloto, ary hoy koa izy tamiko: indro efa nesoriko ny eloko ao ka ho ampiaka anjoko akanjo fiangoana ianao, ary hoy izaho: aoka asiny amama madio eo andohany,
ca de nasine a mama madiute o anduania, sa de nampita finis, ar la ianzel în Jehova de însanganateu. Aceu. E tot pe Zacaria tu cu fateltia. Te mi spusur na piana crai, susuane în aran. S-am psur na pe, s-am tot ctena, rafama sinana, rafața rapitul ratena, sfam în reana, mana în zani, psur na pe, s-am. Fatetu, refan zurte oan lon la ianzel în Jehova, susu absur na pe, de satana nu zurte oa cavanan, la ianzel în Jehova oan lon, susu amanatke la ianzel în Jehova, fa satana nu tatomnila nea cavanan. Inna nu aton satana tom nila ni akavana nato ya pangan tsuso apsurna pe satina ni anton nataza na lutu teni amni tsuso apsurna pe satan te afaka na ninisi afaka ni apangazi enu iti fa marina na iti amftona riava na bula mis fautana yon fena tiki bula mis fa lutun bula mis fa ratin te afaka mi apanga tiki an devuli afaka mi apanga tiki yon atena demantisi. Să ne gândim nu stă ca trăsă tici. Tici ne nai nu ma pandef defța fautana, ma pandefța falimena. Ne nai tici a uți nu e. Ti ano mar marti reșan zan. Amna farati. Fanzi manța tupu. Ti ane nai manța manca ala utis. Ata ne buc în Genesis, ata ne buc în Apocalipsi. Ti ane manța tsa manca sita ca uta ne ane manța zeturina iamno. Vom ispetpet na fita fipana nou, mana na droan de vuli, mana na ocazionis, mana na faifanis, ia panga nou. Tetu, favunbel zania, tsusua. Na pangain lai de vuli, na pangain satan. Fa, ntelen zen Jehova, manu, anana tsanaua ne Jehova ar satan. En Jehova zain fide an Jerusalem ane anana tsanaua. Si furuan nu sariana tamnia faiti uzis, sa nu e? Tsusuazani te furuan nu sariana ta onatiaf. Akanga si sa na nambur na uzis în fumba vtenții ksei. Na vuta na aveau anatiaf. Fe fatuku nu kila tau zanis, e fatuku nu lasa la venna ta onatiaf tau. Fa nu sariana vtau is. Takani furuan. Să-i cură la sănăbavă, eu n-am zon misiun, să-i zon ira capanul în remanța, ne-i zon, te te-i sarchea nou, eu n-i vun zotul zo, zei fen fapte, eu n-i vun zotul zo, zei fen faravan, eu n-i vun tizotul zo, zei fen uzn, te-i sarchea nou, zei, ar te-i tundra nou, eu mletoeran, tine în remanța isia nou. Riava n-am alar. Eu n-i fapangan satan, fa mafnarța de zo, ți ova nu-n tenia, tam la ianzel în mână oie, e suri am zis-o absurd nabe, în fita fina malutu în iamnia, la zau am fa, e fa ne suri cu el, e fa na vela cu el, ari wapia kanzuku, a kanz fie în guna isi, a wapia kanzuku, a kanzu menzca isi. Ma fnarța ne ria avansane. De a uzi zi în tenă de mântă, de infatim, a o ca uzi zi a sinia mama ma diu eu înduan, de na sinia mama ma diu eu înduan, ar napta fina, fita fina mea schizia, ar le înzel în ceof, în țangă na teu. Fa satana, va zuinu tenă de mântă, stafa tumbă na teu, țin să ție, le ulla na pangain, nu am marina în zi mântă. Să ție, zusu absurd na pe, am absurd na pe azi, te vă fid în andre mântă, să să îngheriavă la teitenie am țică. E nu ne matu manar ca fandar na rapila zan țara ta ca în zău. Mă nini nămuie nou țuie tam le fandar na te o lure în ani nu nanar ca te tunga ni fiturina antena de mântor tot te niale nou. Mișul la mână în zani ne fumandem fandar na rapila zan țara tot te pian. Rietun rele pana tala sa imba oco zis. Rietun rele pana sat tuul. Tot te pian tele. Fa mă nini nu țină na pică tele. Să ține antul de țuț. E fan ftina în remant ce nou. Ca tsuarin mandrak sai. Are van fidea nou izi. Ca vunne nou i beba ca ne-am fauta nou. Te anamarna nou izi. Are amela nielu cau. Are a ptafea nou. Fita fina matiu. Să ne gheri ava n-am ni. Să vă misi am tutul pe nățică. Andava n-am ta ca în zoe. Să nu i tomo cu nou. Are anasa cu nou manuca. N-am nou e.
Fotoana zao a ialana amin'izany toromaso pafatesana izany. Satria vao matory mihitsy ny olona anankiray, vao reniko ny toromaso pafatesana ny fianakaviana anankiray, ny firenena anankiray, dia zao afaka manapotika aza ny fahavalo, afaka manao izay tiany atao amin'ny olona io ny fahavalo, afaka manao izay tiany atao amin'io fianakaviana io ny fahavalo, afaka manao izay tiany atao amin'io firenena io ny fahavalo. Jereo ange ny tantara e, fa rehefa misy fotoana zanak'isely varimbariana, tsy mahatsiaro an'Andriamanitra, tratrana toromasom-panahy, tratrana fahavarimbarianana ara-panahy, dia nozinareo zavatra misy, lasa voatarika manompo Andriamanikafa izy, ary voatarika manompo Andriamanikafa izy dia manan-kery amin'ireo zanak'Israely ireo ny fahavalony. Nefa amin'ny tena marina ny zanak'Israely izany manana an'Andriamanitra tokony ho mpandresy foana amin'ny ady rehetra atrehany, izany angeny tokony ho izy ry havany tsika zanak'Andriamanitra io tokony mpandresintsika amin'ny adytsika rehetra, satria tsy isika angeny miady ny adytsika fa zao no nytenenin'i Jehovah tamin'ny Mosesy manao hoe izany ho iady ho anareo ry Mosesy a, fa nareo angina. Lazao amin'ny zanak'Israely fa izany iady ho anareo. Any amin'ny Eksôdosy toko fevatra ambin'ny folo andiny fevatra ambin'ny folo misy an'izany tenin'Andriamanitra, Jehovah hiady ho anareo fa ianareo kosa angina. Eto zany dia iteny amintsika hoe ianao raha mbola mijanona ao anatina toromasom-panahy tsy ho afaka mifahantra an'izany ianao, fa raha mafy taminao ny atrika n'iny taona lasa iny, taona roa amby roapolo amby roa arivo iny, dia mbola ho mafy lavitra noho izany ity taona telo amby roapolo amby roa arivo ity, satria tsisy fiainana memory zany ry havana. Fa ny sekre ny tsiambaratelo ny fanalahidy dia zao, ny fifoazanao ara-panahy. Rehefa mifo ara-panahy ny mponina tao Jerosalema, ny akamaroan'ny olona tao Jerosalema, dia avakeo angeny toy ny tenin'Andriamanitra e, fa lasa ny mamaky an'ny olona tsy ny fiainany an-davanandro fa ny amonjy fotoam-bavaka atao amin'ny kianjan'ny tempoly, iainy tenin'Andriamanitra atao amin'ny kianjan'ny tempoly. Eli amin'ny tragno fivavahana atarandolo a, tragno fivavahana vao ny oloko atarandolo ao ambadika ny station sel, dia misy fotoam-bavaka isan'andro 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 amin'ny enin'ora maraina, amin'ny valo ora sasany misy vavaka ambana fadikana, amin'ny roa ambin'ny folo atoandro misy fotoana izay fampaherezana, fotoana lehibe amin'ny dimy ora arivo mbola misy vavaka anovozana hery hatrany hatrany isan'andro. Dia ohatra izany no fotoam-bavaka misy ao aminatin'io tragno fivavahana vao ny oloko iry atarandolo io. Ny sabotsy moa zany dia manomboka amin'ny valo ora sasany, ny asabotsy fahefatra ny volana febroary ho avy zao taona telo amby roapolo amby roa arivo, manomboka amin'ny valo ora sasany tolatolakandro anoantsika no mifarana, isy vavaka delivrance enjana andravantsika ny fanahy mampatory anao ara-panahy io, fanahy ohatra mampitavozavoza anao io, fanahy ohatra mampitaveravera, fanahy ohatra mampianahana anao io, ohatra midonanaka hafahafa zany, efa tsy mandeha ny zavatra rehetrarehetra, ianao koa ohatra mitogaiky tamiko zany, ohatra mianahany zany, tsy hita hoe inona no atao, inona no sarangotina, aiza ny tany aleha, ry havana malala, mbola misy vaholana ao anao amin'Andriamanitra. Toro teny ampifony ara-panahinao no hoentiko amin'ity asabotsy ho avy zao ity, anasana antsika na mivavaka aiza ianao, na mivavaka aiza ianao, na ohatra ny ahoana ny doktrina fotom-pampianarana maharesy lahatra anao na tsy, dia hoy aho hoe fotoana lehibe tsy mialon-jafo ho an'ny vahoaka ny fianaratsoa ity fotoana amin'ny asabotsy ho avy zao ity, fotoana ny fanomboana io, mandritra ny efatra asabotsy izara aminao ny tenin'Andriamanitra zay, ivavaka ho anao zay, ampianatra anao zay hoe ohatra zao ny tokony ataonao raha tianao ny foara-panahy, fa mampanantena anao a. Jereo ny fiainan'ireo olo ireo fa ho Baiboly fahasoavana be ny tao amin'izy rehetra, fahasoavana zany tsy mendrika anao fa homenanao le izy, tsy sahazanao, tsy vokatry ny herim-ponao fa homenanao maimaim-pona. Zany ry havana natao hoe fahasoavana. Dia ho Baiboly tsy nisy nalahelo teo amin'izy rehetra, raha dika amin'ny teny hafa dia zao, tsisy nahantra zany, tsisy voageja amin'ny fanahy fahantrany zany. Inona ny antony? Satria ny foara-panahy ny fiangonana tao a Jerosalema, dia môdely mihitsy teo amin'ny tanàna ny fiangonana sy ny mpino izay tena notahian'Andriamanitra. Ao ambadika ny fifoazana ara-panahy ry havana dia misy sécurité azo antoka eo amin'ny fiainantsika sy ny ankonantsika ary ny fiainam-pianakaviantsika. Misy famatsian'Andriamanitra tsy takatra ny saina ao ambadika ny fifoazana ara-panahy. Amin'ny fotoana manaraka dia hitondra témoignage ko havanao anao a, ao anatin'ireny a fampianarana ireny, ivavaka fo ny tenako ho fehan'izay fandarana izay. Mankasitraka raiko noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy raha afaka nizaran'izany fampianarana izany ny mpanomponao tamin'nytiany ity. Matoky ao fa nisokafanao ny masom-panahyny tsirairay avy, nampandrenesinao ny sofina ara-panahiny a, atakarany tena fahamarinana ny famisarana teto. Fa rehefa mifoto koa ny ara-panahinay dia afaka mitafy hery izay
Rehefa mifotoka ny ara-pananay taka ny tanjery Soalema dia mitafy fitafiana tsara tare izay. Afaka manitsana ny vovoka hiala amin'ny tenanay izay rehefa mifoha ny ara-pananay. Afaka mamazy efa torana rehetra na matora amin'ny fahavalo anay izay rehefa tonga ho amin'izany fifoazam-panahy izany. Maniry araiky izay rehetra nanaraka ny fandarana ho tonga amin'izany fifoazam-panahy izay tianao hitoeran'izy ireo izany, tianao hiainan'izy ireo, ianao any amin'ny mangy azy mba hanana ny fanapa-kevitra matotra androso lalina amin'ny fanontonanao. Manao rery any ray voninahitra tonoko izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Tapitra amin'ny fandarana, manome fotoananao aho amin'ny manaraka indray an. Araka ny fanampitaina teo dia ria tarandolo ao ambadika ny station Sel ny fotoanantsika ny asabotsy ho avy izao. Sabotsy fahefatra ny volana febroary taona 2023 ao ambadika ny station Shell misy an'io an toerana io an hoentiny ankohonana hoeto amin'ny fianakaviana ndao hiary hivavaka izy delivrance enjana fampianarana mafonja ao anatin'izany rehetrarehetra any. Tain'Andriamanitra tompoko. Tsy anonjavo mahory vahaony olokoko, vahaony olokoko, andraisanao toroteny mahery vaika, anova tanteraka ny fiainanao, vavaka matanjaka na delivrance sahenjana ho fanafana io vovaka io. Ahitanao ireo fidirina vavolombelona maro noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahaony olokoko, vahaony olokoko, nandehandehany tsy mba hanasa.